Camp in Cape Town, South Africa 2026. Te hianatra teny anglisy amin'ny fomba miavaka ve ianao? Tonga indray ity ny fotoana iarahana amin'ny ekipan'ny MPTC. Andao hitsidika sy hianatra teny anglisy any Cape Town, Afrique du Sud, miaraka amin'ireo mpianatra avy amin'ny firenena maro maneran'izao tontolo izao. Ny Summer Camp dia hanomboka ny 20 jolay ka hatramin'ny 31 jolay 2026. Misokatra ho an'ny rehetra manomboka ny 13 taona ny fisoratana anarana. Aza tara ary, ny fisoratana anarana dia hatramin'ny 15 mey ho avy izao. Misy tolotra manokana ho an'ireo mpianatry ny MPTC sy ireo sekoly mpiara-miasa aminy. Une expérience pour apprendre l'anglais, découvrir une nouvelle culture et élargir votre horizon dans un environnement international. Pour plus d'informations, contactez au 033 33 410 88 ou au 032 07 410 88. Let's travel, learn and grow together with MPTC. Join us now and make your summer unforgettable.